Bijouterie Pantso manolotra anao ny logité. Ato safidiny malagasy tsara kalitao sy mitombo tsara vita zato isanjato amin'ny varim-bazaha tsara io Africana avec modération sur le JT. Anti-tache tsara be no ampiasaiko manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, Valérie Vambandi, Villa Prado Antanme. Sardine Annie, tsara tsiro, mora ampiasaina ary mora vidy. Ankafiziny sardine Annie, miaraka amin'ny logité. Tena manadio be mihitsy. Manarany logité, miaraka amin'ny extra propre. Extra propre, tompiny fahadiovana. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Socavitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres. Tiara, ny tsirony voankazo manolotra anao ny logité. Alarbi fasivy amin'ny roapolo ny volana novambra miarabantsika rehetra tonga soa atao anatin'ny logité tony mazatra izara roa ny logité ireto ny lohateny ho an'ny tapany voalohany. Nanatanteraka fitokonana faobe ihany androany ireo mpitatitra miazo ny lalam-pirenena faharoa. Ny faratsin'ny lalana no mitarika ny tsy fandriam-pahalemana eny amin'ireo lalam-pirenena hoy ny filohan'ny anteny Merandoholona Rivo Rakotovao. Ifantoka bebe kokoa amin'ny famahana miaraka ireo olana iarahany vondrona afrikana sy ny vondrona europeana mizaka ny fiara-miasan'ny rotota manomboka izao. Lany tsy nasy pantsina teny anivon'ny anteny Merandoholona ny volavolan-dalàna ifeny teti-bolam-panjakana 2022. Voatonona sy voatondro molitra ho tsy mahay mandray andraikitra ny eo anivon'ny ministeran'ny Arena Kibontany manoloana ny fitrandrana sy ny fanondranana tsy ara-dalàna ireo harem-pirenena. Any ivelany tao anatin'ny korotana no nahatongavan'ny Macron tany Burkina Faso. Ankafaliana indray tompoklasy sy tompovavy no hijena ny tokantranonao amin'izao alina izao ary anasananao mpanajana anaraka ny logité hatramin'ny farany. Tony mazatra ao anatin'ny tapany faharoa andray vahiny isika i Olga no iaraka amintsika eo misy ihany koa ny zanam-pandarana mazatra toy ny oyanao sy ny afakely miandratsika ao anatin'izay tapany faharoa zay. Tapany voalohany kosa hitondranay Sirina Andriamalala amintsika ny vaovao. Araka ny voalaza teo zany dia nanatanteraka fitokonana ihany ireo mpitatitra amin'ny lalam-pirenena faharoa. Iverina no ny asa fitaterana kosa izy ireo manomboka rahampitso araka ny fanambarana ofisialy nataon'ny filohan'ny fikambanan'ireo mpitatitra eto Madagasikara androany tamin'ny Sonia Andrenirina sy Kasambola-Manana iamafy kosa nefa fitakiana raha toa ka tsy misy valiny ireo fangatahana telo nataon'izy ireo tamin'ny filohan'ny anteny Merandoholona. Nikatona toy izao avokoa ireo kooperativa mpitaterana manao ny zotra Antananarivo, Moramanga, Toamasina na ny tetỳ amin'ny tobim-piantsonana Ambodivona na ny teny Ampasapito. Tsy nisy taksi borosina iray aza ny azo ny lalam-pirenena faharoa no ilay fitokonana faobe nataon'ireo mpitatitra taoriany nanomezany fitsarana fa ahafahana vonjimaika ireo mpitoraka fiara amin'ny lalam-pirenena faharoa iny. Tsy maintsy adjaina zay satria no le zavatra nitranga efa maro loatra efa saika netraika tamin'ny kooperativa tsirairay mihitsy dia tsy maintsy natao zay aplamina anazy zany hoe tsy mahazo mandefa tomobile dia tsy mahazo mandefa tomobile jusqu'à nouvel ordre zany. Rehefa niaona sy nifampidinika tamin'ny filohan'ny anteny Merandoholona kosa izy ireo dia nanapa-kevitra fa ampitsahatra ny fitokonana ary iverina anio ny asa fitanterana rahampitso saingy mangataka ny anatanterana farany zaingina kosa ireto teboka telo manaraka ireto. Ny angataham-pitatra famerenana le olona mena LP araka ny tokony ho izy. Faharoa fametrahana ny fandriam-pahalemana maharitra amin'ny lalana rehetra hitsandrahan'ny mpitatitra ny asa fitaterana. Fa ny tena mafisina ny route nationale numéro 2. Fahatelo ny fanamboarana vonjo maika aloha farafaratsiny ireo lalana rehetra manerana Madagasikara
zay mampikaikaina ny mpitatitra sy ny mpandeha. Tsy nanome fepotona raikitra tokony anatanterahana izany ireo mpitatitra, saingy nanamafy kosa fa hiamafy ny fitakiana raha toa ka tsy misy valiny ireo fangatana nataon'izy ireo tamin'ny filohan'ny antenimiran-doholiny ireo. Ka raha sanatry ka tsy misy fantanterahana an'ireo dia ho mafy noho izao ny zavatra mety iseho satria tsy ny mpitatitra zotra nasional ihany na ny mpitatitra entana ihany fa mety ireo namana mpitatitra rehetrarehetra manao zany asa mpitaterana zany dia namafy anay araky ny fivoriana sy ny toromarika zay niarahana. Andrasana raika izany izay mety ho toy ny tirara ity. Ary tia nanao hevitra mikasika izay indrindra eo amin'ny sehatry ny fandriam-pahalemana Andriamatoa Rivo Rakotovao. Ny faratsy ny lalana no mitarika ny tsy fandriam-pahalemana eny amin'ireo lalam-pirenena ho ny filohan'ny antenimiran-doholina Rivo Rakotovao. Efa nisy ny fepetrany raisina manoloan'izany taoriany ny fametrahany zandary fantaniana tamin'izy ireo. Arahintsika tahaka izao ny fanampanazavana. Ataoko hoe grevy fanairana zany ho an'ny fitondram-panjakana. Misy ny tsy nanao an'ilay izy fa ny andry an'izay fepetrany raisina marinikiny mandeha fa fepetra raisina zany hoe nanahoana kosa reto olona gendarme no milaza azy fa ny fitsarana zany antsika izy mitsabaka raha mpitsarana fa tia isy fanampanazavana tediavin'izy ireo hoe maninona ilay olona zay sady niaiky no tratra no tsy voatazona any amin'ny tokony hitazonana azy fanontaniana ny apetraky ny aty amin'ny olona zay ny mpanontanina any amin'izay tokony andraiky. Faharoa dia niezaka kosa sika aty amin'ny lafin'ny ministère des travaux publics nilazaina hoe satria mba misy travaux d'urgence tokony atao farafaratsiny le 3 kilomètre ao Brickaville efa azonay tamin'izany ministre des travaux publics dia ezaka pitrazatiny travaux d'urgence fa zany akorina dia hoe urgence ary tsy hoe androany fa any an-dalana any ny kolasy vitatsika efa mitoby ery akaiky mandraky ery izy dia isaka izy zany meloa aloha anao an'ilay Brickaville satria araky ny tahitan'ny mpitatitra dia io ny anisan'ny tena manahirana an zareo. Ary dia mitodika ny Tomasina ihany isika mahakasika an'izay raharaha zay. Mitondra fanazavana mahakasika ny raharahan'ny Torabato amin'ny lalam-pirenena faharoa ny lehiben'ny fampanohavana Tomasina araka izao fanadihadiana entin'ny Fabien Rabenarivo avy any toerana izao. Ny 12 Novambra 17 lasa teo no nahasambotra Ambodiomby lehilahy iray nitoraka vato taxi brosy tamin'ny lalam-pirenena faharoa iny ny lehibe ny Vondrotoby Pelovana faritra Atsinanana rahalahy koa Tenarivo Gabriel Armandin sy ireo ekipa niara-dia taminy nidina ifotony tany Brickaville ka ny 20 Novambra 17 lasa teo dia olona 12 no voasambotra ny brigadiny gendarmerie Brickaville natolotra ny fampanohavana taty Tomasina araka izao fanazavana manaraka izao. Bia fa 12 volana Novambra teo tokotokony tamin'ny 7 sasany alina dia nisy fiara taxi brosy zay tonga teo amin'ny brigadiny gendarmerie Pyrenena izay nitaraina fa voatoraka ka tao anatin'izany vao nahenao an'izy zay tonga dia niverina satria vao nilaza le olona hoe misy mpitoraka teo anivon'le tetezana izay efa miova moa zany satria taloha manaraka arabe zareo fa vao nahenao zay tonga dia niverina ary nanao fisafona tamin'io tetezana io ka tamin'izany no natratraranay ny olona anankiray zay tratra Ambodiomby satria izy nilaza tena nanaiky ny fandraisany anjara tamin'ny fitorana ny taxi brosy io ka niala ny 15 Novambra io zany no nitondranay azy teo anivon'ny brigady mba atao famotim-pitorana ka teo moa zany dia natratrarana andreo namany zay praitsy kombakomba aminy ary indrindra ny tomponantoka amin'ny fitorana izay manakarama andreo olon-dratsy ireo. Misy olona 12 no voasambotra eo anivon'ny brigadiny gendarmerie Pyrenena tao Brickaville izay efa hoentina aty amin'ny fampanohavana satria moa izahay ny asanay dia misambotra andreo olona voaroroya fa ny fitsarana sy ny fampanohavana no manapa-kevitra amin'ny hitazomana azy ireo. Ny 13 Novambra 17 ny fantatra fa ny enina tamin'ireo 12 natolotra ny fampanohavana ihany no niditra ponja Vonjimaiky ary ireo 5 kosa dia nahazo fahafahana Vonjimaiky ka anisan'izany ireo olona roa no ahina fa tomponantoka manakarama ireo olon-dratsy ka mitondra ny fanazavana mahakasika izany ny lehibe ny fampanohavana Lorera Jonatery. Matoa ny fitsarana zany sy napiditra n'le olona ponja dia mba manana ny fomba fijeriny koa izy amin'ny dossier. Raha nijeriny dossier moa zay dia mahita zany fa mitaraina reto voapanga reto zany fa dia anisan'ny ny fampijaliana zany hoe objet torture isan-karazany zany na afahandreo zany sady nanaiky ny fiampangana azy
no koa natonga azy nanonona reo zay lazaina fa instigateur na lazaina fa nampanivaka ty toedra raha ty zany ka eto zany dia asehonena ao zany io izy telo lahy zay lazaina fa niaiky ary zay lazaina koa fa ireo zany dia no nanondro anizy roa mianada zay lazaina fa nanivaka an'ity zavatra ty nefa reto olona reto efa nantoenay da fanaovana enquête androany efa notenatagny amin'ny docteur koa dia objet na hoe niarany fampijaliana ka samy io misy sary io eza mitongotra teo samy mampiseho daholo zay nahazo azy tagny amin'ny zandava resinao sary io dia avoainao agny amin'ny raha io resaka sary io zany agny amony caméranao zao io jerenao daholo ireto zany dia nanaovana natao hoe aveu extorqué zay nataony zandary tobrikabily mikasika an'ity zavatra ty ka zay nolazana hoe matoa ny fitsarana tsy nampiditra an'le olona zay lazaina fa naniraka reo dia sahala amizay ity zao araky ny filary zany ino mo ty teo ty anatony fil batterie fil batterie zany io nanaovana ty mazava hitanao mazava tsara zao le raha fitsarana batterie karaha le tsy mitseltra rety fil batterie ty zany zay nanaovana an'ity zany zay natonga anio lasa nanao ihany nanao ty azy ty izy koa nenaka ato ino ndray ino zany bouton ndray ty le bouton le fampiasanjare regny dia nalobotra karaha zao tennis ndraiky zao ty tennis zao ty de te ty leko bâton koa ty ty koa bâton zany totogna teo zany ahoana moa ilika ty fitsarana fotsiny le izy nefa le izy aveu extorqué nanaovana io setra ary noterina reo olona reo zany anondro ireo olona nareo tsy nanaiky fa nanao an'izany ely koa zay ampangana azy ary derny première comparution tao amin'ny juge d'instruction dia fa nandary reo tsy nanao an'izay zavatra nataoko enquête koa reo androany teo natrena avocat nangalaka na avocat reo dia zay ny zava-misy ka tsara marina fa efa be dia be dossier moment ty zavatra ty araka anao sako zay raiky ambin'ny folo io misy fito ny sasany misy roa misy anankiray koa fa nandeha fitsarana momba an'izy ty tsy lasaka ny olona telopolo ano samborona foana miova foana amin'ity resaka toabato tomobily zahay mba malahelo satria zay koa mba minampiasa an'igny lalana igny manana fianakaviana mandeha amin'iny lalana igny fa tsy ny fitsarana koa ny te hamotrotra ny olona fa ny mpanao enquête koa dia manao ny ataony dia milaza fa ny fitsarana zany tsy manao ny asany manoloana ny resabe mahakasika ity raharaha ty dia nanomboka ny tokony an'io mandritra ny fotoana tsy voafetra ireo mpitatitra amin'ny lalam-pirenena faharoa sy fahadimy fa vaovao hafa mihitsy ndray kosa misokatra amin'ny fomba ofisialy any Abidjan amin'izao fotoana izao ny fivoriana an-tampony fahadimy iarahan'ny vondrona afrikana sy ny vondrona eoropeana manatrika izany miaraka amin'ireo filoham-pirenena sy lehibe ny gouvernemanta tsy latsaky ny valopolo ny filohan'ny republika ny Madagasikara Rajaonarimampianina hotron'ireo délégation na malagasy miaraka aminy anamafy ny fahavonona ny ara-iasa ho fampiroboroboana ny tanora ny vondrona eoropeana sy ny vondrona afrikana io no nisongadina tao anatin'ny lahateny ny fandimbiasana nandritra ny fanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny fivoriana tapony fahadimy izay natao teto amin'ny renivohitry Côte d'Ivoire eto Abidjan manaprovizany raha teo ny fahatongavan'ireo mpitondra fanjakana na avy eto Afrika na avy any Europa manatrika ny fivoriana ary dia hijanona any Abidjan ihany sika ifantoka bebe kokoa amin'ny famahana miaraka ireo olana iarahany ny vondrona afrikana sy ny vondrona eoropeana mizaka ny fiara-miasan'ny rotonta manomboka izao ho an'ny Madagasikara izay iray amin'ireo firenena mpikambana dia andanadanja lehibe ao anatin'izany ny fametrahana tetika tsara rafitra indrindra ho an'ireo tanora any Abidjan Côte d'Ivoire amin'izao fotoana izao ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina hitondra ny anjara biriky ny Madagasikara eo amin'izay fahavononana noho ny fiara-miasa izay andaniny ihany koa hitondra sosokevitra amin'ny fandraika amin'izay ny ministra ny rarambahiny Henri Rabarinjaka nandritra ny fivorian'ireo ministra hatreto mbola ny vondrona eoropeana no mpiara-miasa lehibe sy nahatra indrindra tamin'ny kontinanta afrikana taona maro taoriana izay fifandraisana sy fiara-miasa izay dingana vaovao no hodiavin'ny rotonta manomboka izao raha nambarany ministry ny rarambahiny malagasy Henri Rabarinjaka ny raha andrototany aiky ny tokony anovana fijery mikasika ireo lafin-javatra na mifanindran-dalana ny vondrona afrikana sy ny vondrona eoropeana mba hahafahan'ny rotonta ny sitraka ireo tombontsoa iraisana nandray anjara mavitrika tao anatin'ny fivorian'ireo ministra ny lehibe ny diplomasia malagasy raha ho an'ny omaly notsipiny manokana tamin'izany fa mifampiankina ny ezaka taon'ny Eropa sy Afrika manoloana ireo olana isan-karazany hatrehina amin'izao fotoana isan'ireo ny fivaovan'ny toetrandro ny tsy fandriampahalemana ny fanitsakitsahana ny zoma olona ary ny fifindramonina izay amin'ny ankapobeny dia teraky ny fitadiavana sy ny ady dia ny fanamafisana indrindra ny fiara-miasa no tena zava-dehibe ary mahijerena manokana an'ilay fametrahana andreo le fotodrafitrasa
maharitra les projets structurants araky ny fitenin'ny filoam-pirenena malagasy régional mampianina ny fametrahana zany projet structurant izany aty amin'ny tany atao hoe andalam-pandrosoana no aplamina ary andrindra ny fivezivezena raha ohatra tokoa manko ka sahirana izareo any amin'ny firenena européenne amin'ny fivezivezena fandraisana olona ka mijery izay atao hoe amerana an'izany kanefa ny amin'ny lafiny ilany amin'ny lafiny anankiroa izy io satria efa tsapa koa zao fa maro ireo atao hoe tanora avy any amin'ny tany mandroso no mandeha mankaty Afrika ka tokony hirindra sy lamina le izy nefa isa tsy hirindra sy tsy lamina raha tsy misy ny asa fampandrosoana aty Afrika voarain'ny ireo zay manao ny eo amin'ny teknika moa izany ny atao hoe sosikevitra natotry ny ministra zay nandray anjara teo dia izany sosikevitra izany no entina eo amin'ny feonambe falatapiny ny filoam-pirenena sy ny filohan'ny gouvernemanta zay hiatrika ny fiviriny manomboka raha manapirofo ny finiavan'ny fitondram-panjakana malagasy anaja hatrany ny fampiarana ireo voarakitra tao anatin'ny paikady iraisana eo amin'ny vondrona afrikanina sy ny vondrona européanina 10 taona lasa izay ny fahatongavan'ny filoham-pirenena Ramampianina anatrika ny fionana antapony fahadimy atao any Abidjan omaly ny filoha lefitry Côte d'Ivoire Daniel Kablan Duncan no nandray ny filoha teo ampahatongavany mandritra ny diany any Côte d'Ivoire no anamafisan'ny filoham-pirenena ihany koa ireo fiara-miasa eo amin'ny Afrika sy Eropa momba ireo laharam-pahamehana amin'ny lafiny rehetra mitondra amin'ny fampandrosoan'ny firenena. Iadikely sika ao anatin'ny dokam-barotra vitsivitsy ary dia mitoy ihany ny vaovao aorian'izay. Mitoy ny vaovao maro samihafa atao anatin'ny tapany voalohany le JT ary dia iresaka vaovao mahakasika ny politika sy ny sosialy sika ao anatin'ny actu. Lantsina sy mpanitsina teny anivon'ny antenimiran-doolona ny volavolan-dalàna ifeny teti-bola. Nampiavaka ity ny fanomezana laharam-pahamehana ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana nahazoan'ny ministera telotonta fampitomboana ny teti-bolam-panjakana tsy nohadinona ny fanatsarana ny sosialim-bahoaka eo amin'ny sehatry ny fahasalamana sy ny fanabeazana nanatrika ny ady hevitra teny Anosy Ijery Edouard sy Ianjo Rakotonoray. Izy no mandany an'ity vola-volan-dalàna ity. Tsy nasipantsina ary tsy nagaga ny fahalaniny ity volavolan-dalàna ity teny Anosy androany taorin'ny fandanin'ny antenimiram-pirenena ity lalàna ity teny Tsimbazaza naharitra ora telo sasany ny adievitra sy ny fanontaniana ny fandimbiasan'ireo senatera sy novalian'ny ministry ny volona sy ny teti-bola. Nisany ny tany fampidiraketra raha manomboka miditra amin'izay mesure répressive zay zany tsika. Ireo aya rehetra no nasiany teny teto hiakatra 5 faingo ray isan-jato ny harikarena faobe ho an'i Madagasikara amin'ny taona 2020 sy 2020 manapirofo ny firosoana amin'ny fivoarana zany. Misy vanim-potoana tokoa teto amintsika efa nanafosako atany fivoisan-jato ny harikarena fa mbola tsy takeny an-dalambe satria miantony na efa fivoisan-jato azy dia mbola tsy tonga any anaty filan'olona sy any anaty hapon'olona. Zay tsara anazavana azy satria herintaona tena marina zany no tena fampiasa isika no le faiky sokafa angalan'olona rehetrarehetra. Nampiavaka ity volavolan-dalàna ity ny fanomezana laharam-pahamehana ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana nahazoan'ny ministera telotonta misahana ny fandriam-pahalemana fampitomboana ny teti-bolam-panjakana zany tsy madonona ny fanatsarana ny sosialim-bahoaka eo amin'ny sehatry ny fahasalamana sy ny fanabeazana tsy maintsy ho hatsaraina ihany koa ny rafitry ny fandanimbolam-panjakana ka nampiakarina 20 isan-jato ny hanamokarana na ny investissement. Tsy maintsy mba hatsaraina le rafitry ny fandanimpanjakana sy hoe iompana any amin'ny fandoavan'ny karama mampiasa-panjakana na iompana amin'ny fandehanan-draharaha satria ireny tsy mamokatra ireny.
ny anamokarana ny azahoantsika mametraka fotodrafitrasa ny amankarana no azahoantsika mametraka nireo hoe ilaina rehetrarehetra azahoantsika manatsara ny famokarana zany a dia eo ny tokony amena tombon-dalana dia zay zany ny tokony hoe anatsarana le pourcentage zay a isa-taona isa-taona. Oferana ny fampiasam-bola ny amin'ireo orinasam-panjakana tsy isa amin'ity lalàna ny teti-bola 20 Soararivo ity araka izany ny fanomezana vola ho an'ny Air Madagasikara sy ny Jirama efa voalamina rahateo ny feptaona famerenana ny trosa rehetra izay efa voadinika tamin'ny lalàna 17 Soararivo raha ho an'ny Air Madagasikara. Hiatra amin'ny voalohan'ny volana janoary 20 Soararivo ity teti-bola ity taoriany fandaniny anteny meran-dola azy androany. Fa voavinavina ao anatin'izay teti-bola 20 sy 20 izay mazava ho azy ny fikarakarana ny fifidianana ary dia loharanom-bola miisa 2 no entina natanterahana an'izany. 20 miliara ariary ny avy amin'ny fanjakana ka ny 20 miliara ho an'ny SONI, ny 20 miliara ho an'ny fifidianana amin'ny ankapobeny. Mitondra ny anjara birikiny kosa nefa ireo mpiara-miombonantoka ka miara-mameno ilay kitapo iraisana antsoina hoe basket fund izay mitetina 20 tapitrisa $, na 20 miliara ariary. Tsy ahivina fa ny firenena frantsay no hitondra ny anjara birikiny farany teo. Vola 3 euro na 1 miliara ariary no nentin'izy ireo tao anatin'izany. Fa nandritra izay adiefitra mahakasika ny fitantanam-bola izay ihany koa no ny antso ho an'ny fampisarahana mazava ny politika sy ny fandoavan-ketra ny loholona sady filohan'ny antenimieran-doholona Rivo Rakotovao. Ny orinasa Tico no voatondro tamin'izany sarotra ny fanenjena ireo orinasa lehibe tsy mpandohetra no ny fahaizan'izy ireo mandositra izany amin'ny tsy fanarahan-dalàna hoy Ramatoa-Minisitra. Vola 70 miliara ariary no efa nampidirin'ny ministera tamin'ireo orinasa ireo tamin'ity taona 17 ity raha itsika tahaka izao ny fanampanazavana. Zany tokony mitovy daholo ny rehetrarehetra eo anatrehan'ny fandoavan-ketra. Fa tsy ny sasany akory mandoa be dehibe a dia ny sasany tsy mandoa mihitsy a na ny sasany manao fananiana tsy andoa dia ohatrany hoe manararoatra le ataontsika hoe fahefany manakarama olona eny amin'ny rehetrarehetra zany azahoany mametraka le tsy fandoavan-ketra. Izay mahakasika an'iny fa voatonona sy voatondro molotra ho tsy mandray andraikitra kosa ny eo anivon'ny ministera ny arenan-kibony tany manoloana ny fitrandrana izay voalaza fa tsy ara-dalàna. Raha ny fanazavana nomen'izy ireo dia fanaratsiana ihany zany satria raha ny vokatry ny asan'izy ireo dia mahery ny 2 taona ny volamena tratra tao anatin'ny herintaona sy tapany izao ary maro ireo fepetra ho raisina manoloana ny fitrandrana tsy ara-dalàna maro. Fanampanazavana. Tonga zany ako mbola voatsy ampy volana dia efa nahita sy nahatsapa sahady efa misy ezaka nataon'ity ministera ity ary mbola betsaka ny atao satria misy zavatra ho aremina be dia be zany. Raha tsy tena antsika maresaka ny volamena antsika zao amarana ny taona mety zao antsika miteny zao efa 2 taona sy 50 sy 700 kilo ny enregistré. Eo amin'ny sehatry ny fampianarana indray kosa dia mitohy hatrany ny fampiofanana omen'ny ministera ny fanambeazana n'ireo tompona andraikitra ao aminy. Ankoatra ilay fiofanana ho an'ireo mpiasa miisa 700 teny amin'ny ENAM, teknisianina sy tompona andraikitra miisa 100 hafa indray no nahazo fiofanana momba ny serasera sy ny fitantanan-draharaha izay niarahan'ny ministera tamin'ny Universitény Québec naritra tapabolana ny fampiofanana ka nifarina tamin'ny fanolorana mari-pakasitrahana izay natolotra androany tetsy amin'ny ENFP Mahamasina izany manazava ny tanjona amin'izany ny ministra Paul Rabary. Tanjona zany dia zao hoe afaka manana teknisianina ambony isika izay afaka andimby ireo izay rehetra andeha sotro ronono satria fantatrareo tsara fa ifandimbiasana ny toerana eto ministera ka mila vonona amin'izany fitantanana ministera izany ireo tanoketsa ministera izay efa mpiara-miasa eto ministera rahateo. Manodidina n'izay sehatry ny fampianarana izay ihany dia mitohy ihany koa ny asa sosialy ataon'ny orinasa Filatex. Antonona nanaovan'izy ireo izany ny fahatsapan'izy ireo ny fahasahiranan'ny mpianatra sy ny mpanabe amin'ny tsy fahampian'ny efitrano sekoly ianarana etsy amin'ny EPP Ivandry no raisiny orinasa Filatex Santanana ny fanorenana trano iray vaovao ahitana efitra miisa 4 vaovao tanteraka ny olana ho ny taletsekoly satria afaka mianatra tsy tapaka manomboka izao ny mpianatra rehetra Sonia Andrenirina ka sambola manana.
Efa tamin'ny taona raiky amin'ny 20 no niorenany ity EPP eto Ivandry ity. Mahatratra 900 ankehitriny ireo mpianatra eto anivon'ny sekoly. Tsy ampy anefa ny efitrano fianarana ka voatery mandefitra ireo kilasy sasany. Ny fahatsapana fa tsy ampy ny efitrano sekoly izay no nahatonga anay nieritreritra hitady mpiara-miombonantoka mba hanampy an'izany efitrano sekoly izany. Manoloana izay olana nosedrain'ireo mpianatra sy mpanabe antaonany maro izay indrindra no nahatonga ny orinasa Filatex nanapa-kevitra ny anangana trano iray vaovao ho fanampiana ny sekoly. Nanorina trano ty trano hitanareo ty zany misy efitra efatra le izy dia ny roa ho an'ny karabola zao vao hisy dia ny anankiroa ho an'ny classe de 7e le anala fanadinana dia trano vao naorina mihitsy moa zany le izy dia ankoatran'izay zany nanolotra boky koa zay ho an'ny le ankizy karabola méthode de Baucher dia livre de français sy calcul ho an'ny ankizy classe de 7e. Zava-dehibe tokoa ny tolo-tanana sy fanohanana avy amin'ireo orinasa tsy miankina tahaka izao, hoy ny ministry ny fanabeazam-pirenena androany. Efitrano sekoly miisa 3,000 isa-taona mantsy no tokony aorina manerana nosy, saingy noho ny tsy fampin'ny enti-manana nefa dia 400 amin'izay ihany no tratra. Mbola miampy anefa io isy io rehefa ampiatra ny PSE isika, hoy hatrany ny ministra. Ao anatin'ny PSE dia manodididina ny ray alina anao ny efitrano sekoly izay tsy maintsy aorina ahafahana manatanteraka ny PSE. Nefa fantatritsika zany amin'izao fotoana izao fa 3,000 no ezahana vonjeny isa-taona ka mba hatratrarina amin'izay ray alina izay dia tsy maintsy miaraka ny fanjakana tsy miankana sy ny mpamatsy vola iraisam-pirenena na mpiara-miombonantoka amintsika zany. Androany no nanatanterana ny fitokanana tamin'ny fomba ofisialy ny efitrano sekoly vaovao miisa 4 eto anivon'ny EPP Ivandry. Iny ihany koa ny antsika miampita amin'ny vaovao any ivelan'ny Atsy Afrika izay notsidian'ny filoha frantsay Emmanuel Macron voalohany. Tao anatin'ny korotana no nahatongavan'i Macron tany Burkina Faso niezaka naka ny fondro mpianatra izy saingy maro ireo tsy nakasitraka izany ary nilaza fa tsy ilaina ny fifanantonana eo amin'ny rotonta marihina fa ity no fitsidihana voalohany nataon'i Macron taty Afrika nandritra ny fotoana nitondrany. Fihetsiketsehana an-dalambe no nitsenan'ny filoha frantsay Emmanuel Macron nandritra ny fandalovany tao Ouagadougou renivohitry Burkina Faso indrindra teny amin'ny lalana miazo ny université toerana nanaovan'i Macron ny kabariny. Raha ny fanazavana dia tsy tiany reto Burkina be reto intsony ny eritreritra ny fotoam-panjanahantany. Tsy mila fifandraisan'ny Afrika sy Frantsa izahay. Aminay tsy misy tombontsoa azo avy amin'izany fifandraisan'izany. Sokajina eo fiatsaram-belatsy ihany izao, indrindra ny amin'ny filazana fa tonga hijery ireo mpianatra izy. Fa maninona ary izahay no tsy afaka miditra any amin'ny faritry ny université, olona voavidy vola no nampiaonina aminy ao. Aoriany izao dian'izao dia hiazo any Côte d'Ivoire sy Ghana i Macron, fa anisan'ny noverenany nomelohana ny fanjanahantany nataon'ny frantsay taloha no resahany ihany koa ny von'olona tamin'izany fotoana izany. Zao dia taranaka frantsay izay manda mafy ny fametrahana sy ny fanatanterahana eloka be vava amin'ireo zanatany. Tadidika ihany koa ny tenin'ny Albert Londres sy André Gide, izy ireo izay tsy nankasitraka ny faty olona narivony tamin'ny fanamboarana ny lalambin'ny Congo. Tsaroky ihany koa fa vitsy ireo olona nanaiky izany tany Frantsa ary manerana ny Eropa. Mbola maresaka iraisam-pirenena izay hatrany, azo heverinana tsara ny toeran'ny Irlande ny fialan'ny Praiministra lefitra any toerana i Frances Fitzgerald izay nametra-pialana omaly no nitahotra ny mety ho irodanan'ny governemanta. Nametra-pialana omaly ny Praiministra lefitry Irlande Frances Fitzgerald raha ny fanazavana dia antony izao fanapa-kevitra izao nitahotry ny irodanan'ny governemanta. Heverina tsara ny toeran'ny Irlande tamin'ny fifanarahan'ny Brexit izany raha ny fanazavana. Efa manana antota taratasy ratsy eo anivon'ny mpitandro ny filaminana ihany koa ity Praiministra lefitra ity fony izy mbola ministry ny fitsarana. Tsy ova mihitsy ny olana raha tsy nametra-pialana izy. Maro ireo parlementaire efa tsy natoky azy tsony ary tsy mila fividianana fitsony zahay. Taorian'ny fametra-pialana efa mihena ny tanjaky ny governemanta vitsy anisa. Amin'ny tranga tahaka izao kosa dia ilaina ny fianoana ny hevitry ny daholobe izay mety hitondra rivo-baovao. Itsekilany mitaky ny ametrahana fahamarina toerana ny vahoaka Irlandais mba ahafahana miroso amin'ny fampandrosoana. Mbola matahotra amin'ny fanapa-kevitra raisina momba ny Brexit kosa ireo vahoaka. Avec l'Irlande du Nord. Mbola iresaka ny avy any ivelany any sika rehefa avy ao anatin'ny hafakely fa izay aloha ireo vaovao maro samihafa tato anatin'ny tapany voalohany ireto kosa ny lohateny ny tapany faharoa.
ny olona nanoratra ny baiboly izay ny fanontaniana napetraka atao anatin'ny hoy ianao. Zazalahy iray ny anjeraka tsy afaka mandeha intsony no entinao anatin'ny SOS. Ny fitsanganan'ny filoham-pirenena i Burkina Faso nandritra ny fihaonan'ny Emmanuel Macron sy ny mpianatra Burkinabe no hazavaina ao anatin'ny hafakely. Ireo rehetra ireo no miandranao anatin'ny tapany faharoa i Olga Serija Tahina miverina eto ihany, ny tena kosa mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray. Mitoy ny logité misaotratsika rehetra mbola miaraka aminay ao anatin'ny tapany faharoa isika amin'izao fotoana mandray vahiny itony mahazatra ary dia fa mino fa tsy dia vaovao aminareo ny tarehan'ny vahintsika ka tsy dia vahiny intsony satria efa miaraka amintsika matetika manao ny Olga dia miarabany Riza Tahina, miarabany mpijery ny télé drimina rehetrarehetra amin'izao efa ilaila tsy nandalo fa biasa biako biasa be dia sady tsy dia tena mijanona be izao Tanarivo amin'ny resaka amin'ny stress dia ny asa koa mandehandeha zany dia miarabantsika rehetra ny mahasalavitra amin'ny vatsika resantsika rehefa avy eo ny actualité dia rehefa avy eo koa moa zany ny fisaorana amin'ny fampisehoana ny karakaranay tamin'ny Alahady. Mba ho ary. Iny dia zao hoe tatoato moa zany natonga tsy dia mipoitra loatra koa hitanareo ihany ireny resaka polémika samihafa momba resaka spectacle ny transformisme ny olona tsirairay zay milasa ohatrany hoe ady hevitra pokaty satria isika manana toe-tsaina kely mifampiatsara ivelantsika kely amin'ilay izy afaka ifampitsorana ny resaka rehetra satria raha ny resaka amin'ny maha-olombelona ny resahana azonareo ilay tiako tenena dia ahitsio ny tenanao aloha azonao atao no mijery fitaratra dia mieritreritra ozy ny oabolany taolo hoe na tsara fanahy azy ianao ka tsy eo aminao ny tare dia azo manatena fa tsy azo volamena zava-misy zay eto zao hitatsika ny olana mitranga hitanay mandeha amin'ny lalam-pirenena faharoa ohatra anako dia ny fotoana mipetraka tany arina reraka satria tena mitotina tapaka lavaka tapaka mijanona tapaka ny fifanenana tery ny lalana dia misy an'iny torabato iny zao dia rehefa avy eo moa hitako somary mampalahelo ihany amin'ny olo-pirenena hoe ireo tompona andraikitra eto amin'ny firenentsika zany dia eo na filaza zany mifanibolina fotsiny ity manometsiny an'ity ty manometsiny an'ity nandalo ny pesta dia tsy fantatra hoe izy ny diso pesta ny diso fa ny olombelona koa diso dia iny amin'ny lalam-pirenena faharoa iny zao ny polisy ny gendarme ny mpitsara za moa zany misy miteny hoe enao manina raha manao mpitsara dia zao efa misy anakay ohatranao fa aleo amin'izao aloha zahako eo zao ny resaka hoe fitokonana teo e ny mpitatitra hoe tsy andeha izy raha tsy misy fandaminana ny sécurité ny torabato dia misy dia ina nontranga lasa torabato miverina zay ngambany aloha amin'ny ankapobeny zany fa dia lasa miady foana ny zatra hitatsika ary amin'ny télé tsy maintsy misy vomba zay fa nena aloha zany sao dia adino ritra misy za moa zany dia ao amin'ny gasy ka tsy nandray anjara tamin'ny fampisehoana fa mikarakara moa zany zahay dia misotra betsaka ny namana rehetra ao anaty fikarakarana fa tondra sareny aneona amintsika hoe ny kanto sy ny tsara nentinay dia adidinay rehefa aorinany fampisehoana satria misy ny dokam-barotra dia milaza hoe totosa tsara sady nafinaritra sady fa ny ompisaona ny fitondràna sary ampitsiritra ny tsy nahitra satria asehoantsika ampanemonemina ny tany koa ty manino dia izao ny sehatra azavaina kely aloha fa misy ny rova izay tsy lovony jiro mena fa may dia tsy lovony jiro fotsy fa diovina
tsy loviny jiro mavo amboarina ohatr'izay dia misy ny mpifankatia atao kavanana dia misy ny fifanampiany hoentina miakatra satria ny tanindrazana sy ny firenena ny tena tanjona ny fitiava-tanindrazana miaraka ny fitiavana dia rehefa tsika ny sarany fampisehoana ohatran'izao zareo rehefa niakatra sehatra manao akanjo fanaraka amin'ny haingo-tsehatra dia nanindraindra ny mamalagasy mifandimindimby zareo misy fotoana manao duo misy fotoana miaraka telo miaraka roa tia amin'ny sisin'ity zao nani zay isorana mpikarakara fa mbola nijanona tety izy dia nandray anjara tsy napoizina dia rehetra zao izy telo miralahy eo ampovoany a so heverinareo hoe io migio na Luc fa Salomon io dia Luc ny aviato dia goty zany dia misisiny ity dia retazana kely ria Jojo mitendry dia dizatsika ny sary tia riam-bola zay nalatsa-pitiavana ny tovovavy sy ny vehivavy mihitsy izy ilay miantsa lay manao ny hoe boby karotanindrazako ka velanao eo fa iza sy ny azakazako dia andeha amboatra feo dia misy moa ny antsa zany dia reto ny duo mampiady akanjo mampiady feo mampiady tononkira i Lili sy Coco io manao duo ny duo nareo zafaty mba mivily tena ny mafatifaty dia Luc hitanao amizao fa hoe fitiava-tanindrazana dia hoe maintso fotsy mafinaritra dia ny ty zao i Cocoty nanao akanjo vovao mafinaritra dia mikopatananao ny hoy zareo amin'ny mpanjaitra sy ny mpanao ny didina akanjo mafinaritra amin'ny pavillon Rafeli natao manokana ho an'ilay fampisehoana ifanaraka namboarina mihitsy a mba ifanaraka ny fihetsepo amin'ny hira ny fihetsepo amin'ny tononkalo zany hoe miantsa ny mpiantsa dia mifanaraka amin'izay ny hira atao dia mifanaraka amin'izay ny akanjo atao ny ranomasy moa nisy ny latsaka atao fa tsy manino zany fitiavana zany satria indraindrao ny zavakanto akaro ambony ny sotoavina malagasy ekeritsika fa ny tononkalo noforononareo ray aman-dreny teo aloha sy ny tononkira mbola kanto tia ohatrany hoe nataoko manokany ty sary ty isorana any zareo reto zay zokiny tamin'ireo mpihira Salomon sy Lili zareo zany no karazany hoe mampita ny fanilo ho an'ny tanora amin'ny fakatoavana ny tononkira sy ny hira ary famerenana azy mitovy amin'ny nataonany teo aloha dia orinao Jojo zay isorana be deaibe satria ao amin'ny tanany ao ny mozika no miainga satria rima sy mozika moa ny lohateny dia isorana ny mpijery zay tsy misy sary moa na menotrano dia misy any hery sy tsoa dia misy ny aina sy andrandraina ny antsa ihany keo dia mafinaritra reny mitondra n'ilay izy fa ny antenanay mikasivaintsa dia hoe mbola mba hoentina aoatsamatitra ny seho mety hoentina mipalais des sports fa dia miankina amintsika fa ianareo ny anaterakira dia faliko izay mpikarakara rahapainy ihany koa nareo mpikarakara dia misaotra betsaka atsika rehetra nankafy rima sy mozika mitoy ny fetitsika ianao tsy mahay miantsa neo mety miantsako zao dia hoe angamba ifaliko ny volana amin'nytranga ankabakabamanga kanefa mbola tiako ny masinao mijery mibanjina irery milaza ny fity mangano any ry milaza ny fity mangano any ry angamba hafakely ny tsirin-drano anala madio mangalahala fa mamy tao tantely ny molotra ao manify mitsiky mena fify mety miakatra tsetra ihany koa ianao mikarakara dia tsy niakatsetra aloha fa manaraka eny ary resadresaka etiantsika fa zaho aloha resaka zavatra hafa mihitsy anatiny ho ianao
iresaka ny baiboly isika nyty androany ity iza na izavy no nanoratra ny baiboly izay no fantaniana napetraka ho an'ireo izay sendra nisy ny andrenirina teny andalana teny ary dia samanana ny heviny rehetra betsaka ihany koa ny tsy mahafantatra ary dia omena antsika ny valin'izay ao arin'ny sary. Fantatra vera amin'izay hoe izavy nanoratra ny baiboly? Misy tsy azoko tsara le fantany. Raha ny fahafantaranao anazy izavy nanoratra ny baiboly? Ny ao anatin'ny soratra masina aloha ohatrany misy voalaza ihany fa vitan'olombelona ihany aloha izy fa tsy hoe tena ohatrany misy tsy tadidiko ny sasany alatsiny afa tena. Azonao tansaina aminay ve le tadidinao? Ohatrany amin'ny testamenta zao atao hoe marka. Mpaminany ohatra hoe Luka, marka Luka, ohatra hoe John, ohatra hoe betsaka. Tsy Andriamanitra avy namorona ny baiboly voalohany. Fa any amin'Andriamanitra ny baiboly nandeha voalohany. Dia akoatr'izay dia ny akoatr'izay zany zay ny akoatr'izay tsy fantatra. Olona mpivondrona anazy zao mpiara mamaky baiboly zay ny mpanatota anazy fa le mpanao anazy tsy haiko be loatra. Fa raha hoe le iza le nanoratra ny voarakitra ao anatin'ny baiboly mihitsy. Dia tsy haiko. Zary ohatrany tsy dia mahay mamaky an'ilay baiboly fa tsy mahay dia ohatrany tsy dia haiko ento tsy mahay nanoratra ny baiboly tenin'Andriamanitra fa nanoratra azy tsy fantako. Ohatra hoe mpanompon'Andriamanitra efa nandalina ohatran'izany ohatrany hoe efa nianatra pastera izy dia niofana. Hay ve misy mpaminany maro reny tsy haiko misy Paoly maro be dia reny nanoratra dia tsy aoriana lasa soratra dia lasa ohatran'ny karazana arsiva izy dia iny ny efa rany dia izao hitantsika zao. Afaka manome ohatra ve ianao? Tamin'ilay mpanoratra ohatra zao hoe Paoly, Matthieu, Marka, Luka izy daholo zao zany. Tsy tadidiko e. Ny anarany tsy tadidiko kia. Ny apôstôly Jesosy ny testamenta taloha sa vaovao. Mpaminany Eli Mosesy zay nga mahafantatra. Ohatran'ny Mosesy zay fahalalako azy. Izy rehetra ve? Zay aloha mifantatra e. Tsy fantatra nanoratra ny baiboly aloha fa nanoratra azy tsy fantatra. Petera, John, Luka, Matthieu, Marka, Luka, John, asan'ny apôstôly, inona re? Zay aloha zany no tena haiko e. Izavy no ireo nanoratra ny baiboly izay no fantaniana napetraka tao anatiny ho ianao ho an'ny androany samy naneho ny heviny samy nilaza izay fahafantarany avokoa ireo sendratsika tao anatiny ny fantaniana iray iny mba azontsika valiny bebe kokoa dia nanantona mopera iray eto anivony Buka Santamena izay sady mpampianatra no mpandala ihany koa ny baiboly izy no hitondra amintsika ny fanazavana sy ny tsara rehetra ho fantatra mahakasika izay hoe izavy no nanoratra ny baiboly izay ndao arahantsika ary ny resadresaka izay ny fanaovana tamin'ny Montpera Pascal. Tena maro zany hoe tsy tena voafaritra mazava tsara le izy satria izay nteniko izay hoe sekoly fa raha ny aty amin'ny testamenta vaovao zao ny fantatra kokoa zany satria ohatra zao Masindapoly nanoratra 3:10 dia ny evanjely moa efa fantatsika hoe evanjely Matthieu, Marka, Luka reny zany sy Joany zay nanoratra an'le izy dia akoatran'izay ry Pierre dia arakaraka izy zany reny olona reny zany zareo nanoratra azy fa le tany amin'ny testamenta taloha zany tsy azo tena faritana satria nareo mpaminany aza dia nanoratra ry zareo
dia mitondra ny anarany iny fa misy koa amin'ireo mpaminany io zany ny mpianany no nanoratra ny zavatra ny teneniny fa zany hoe nitenen'le mpaminany le izy dia mpianatra no nandraikitra azy antsoratra dia zay zany hoe raha tsy azo tena faritana zany hoe firy ny tena isany fa maro izy maro ankoatran'izay zany dia mikasika n'io baiboly io dia taona maro nanoratana azy ohatra ny testamenta taloha zao ohatra misy an'ilay ataony hoe Pentateuque na boky dimy Moïse zay eo amin'ny jody izy ataony hoe Torah boky anankidimy zany izy io dia ny vanim-potoana nanoratana an'io zao nanomboka tamin'ny vanim-potoana Moïse zany hoe tamin'ny taona 1250 mandra-pahatonga nyty amin'ny 5e siècle alohan'i Jesoa Kristy zany hoe nandalo vanim-potoana lavabe mihitsy zany izy io ka nandrafetana azy dia indrindraindrindra zany nanomboka tamin'ny andron'ny Salomona zany hoe tamin'ny taona 370 tanoany no tena nanomboka zany nanoratana an'le izy zany fa tsy tena voafaritra hoe iza marina nanoratra azy. Za moa kristiana fa ny baiboly amaboky azy raha malina dia vakina fa sarotra vakina ny zavatra nosoratana ao anatiny voalohany indrindra teny malagasy marina indrindra fa mila hazavaina ohatrana izay mampera teo hoe le baiboly izy le resahana satria misy ny testamenta taloha dia misy ny testamenta vao salamo dia misy ihany koa nefa ny fantatritsika tantara ny atao hoe testamenta apocryphe zay voasoratra tanoany tsy nivoaka ary ny fotoana tamin'ny fotoanany hoe nanekena fa io ny baiboly dia misy ny hoe emperora Constantin ny anaranay zany nanaiko hoe conventionnellement azafady mampera zao dia diso ny teneko ity le ho atao ampita an'ilay atao hoe filozofian'ny kristianisme satria rehefa avy eo misy ny karazana baiboly samihafa ampiasaina samihafa na katolika protestant sy ohatrany misy itovizana le izy fa ny mahavarina ny anarana hoe iza nanoratra dia rehefa nitsaraina le izy rehefa mamaky tsika mahafantatra fa ny baiboly no misy ny teny malagasy marina indrindra tsy misy diso ilainy zany amin'ny fianarana mazotoa mamaky baiboly reto na maboky azy ary tantara lavabe ihany koa izay araky ny nambaran'ny mopera teo hoe somary efa elaela ihany nanoratana azy ary maro be ihany koa ny nanoratra azy izay zany no azo atao hoe valim-pantanina fohifohy aloha nomentsika fa vadika anatin'ny SOS tsika SOS izay hoentina nomezana fanampina ny ireo izay mila izany tovolahy anankiray indray ity ny anjera ka sendrana aretina ity ary dia mila ny fanampintsika rehetra izy andao arahana aloha ny resadresaka ny arahana taminy 20 taony joro ny aina Erlin valovolana izay ity tongony avy ity no tahaka izao indro ny anjera ity zazalahy ity ka tsapany taoriana izay fa nangidihidy somary nanaintainy ilay tongotra ary izao ny vonto be izao anjera taloha dia tsy henoko narasony le izy aloha dia niasa teny dia ay le izy sasana foana dia lasa niany voto dia niany voto le izy dia le taravina tamin'le radio dia hoe misy fisira le tola anaty tsy afaka manatsotra ny tongony arak'izany Erlin tsy mahavita mandeha ihany koa ary mampitaraina azy ny fanaintainana izay mitarika ity zazalahy ity tsy ahita tory na andro na alina atao milany aby ohatra sina odana ohatran'izao dia marary be le izy dia aty indray sina odana dia marary tsy hitako misy zany ny asiko ny aiko dia mipetraka ohatran'izao nefa ny tsy zakako le mipetraka maritra be ahina azo vahanao amin'ny tola tongotry Erlin ny otrika aretina raha toka tsy voatsabo aingana hoy ny mpitsabo voalaza ihany koa fa tsy voatery tapahana ny tongotry Erlin raha toka tsy tara ny fanatanterahana ny fandidiana azy ny légion zany aloha zany légion anatomika zany raha araka ny cliché zay efa hitantsika dia eo amin'ny tiers inférieur ny fémur le taolana ty ambany amin'ity febe an'ity zany dia eo amin'ny rotule faratara kosa ny fandidiana dia tena tonga any amin'ilay hoe fanapahana to satria raha tonga hoe ischémie io taolana io satria zany mety complication na fracture ischémie zany hoe tsy mahazo raha intsony tsy mahazo sakafo intsony ilay taolana ny lalan-drany any ambany rehetrarehetra any dia voatery tapahana le izy mariana fa avy any ambanivohitra Ambohimasoa i Erlin sy ireo mpiray tampo aminy mikapobato kosa no fivelomany any Ambohidrabiby
Arak'izany milaza ho sahiran'izy ireo amin'ny fitsaboana satria tsy misy fianakaviana afaka manampy. Tamboho zay tsisy rentsony. Dadanay any ambanivohitra any rehefa manambady izy dia zay telodany aty tsisy fianakaviana zay tsireo dia zay olona antra amin'ny fiarahamonina manampy anay zay kabaty ny velomanay. Dia mba mangataka fanampiana amin'ny olona sara sitrapo rehetra sy mpiasa mpanjakana fa tena marary be mihitsy fa mba mila famonjena amin'ity tongotrako ity. Mampalahelo izy nefa nitarehiny complexe matoy ity. Ohatrany hoe tsy mifitambola lany kaka. Mbola kelikely eny tokoa ny laharana izay ahafahana miantso azy sy miresaka amin'ny sy manampy azy indrindraindrindra dia efa nipetraka iteo iny hitantsika ary dia raha mbola misy moa tsy mahazo an'izany afaka miresaka ihany eo amin'ny page Facebook ny Le JT. Io a tokony misy tsy misy eo ohatra hoe tamin'izay tany an-dafy sao nahita hoe chirurgien dia misy avocat dia misy conseiller juridique tena gratuit. Fa amina toerana manokana mihitsy fa misy moa zany reny le docteur Koitsara reny le mandalo aty reny ohatr'izany mba mananteny mananteny sika saingy tsy hainao aloha aloha resaka vaovao fakely ndratsika. Araky ny fitantsika tao anatin'ny actu tamin'ny tapany voalohany teo dia nitsidika ny Burkina Faso ny filoha frantsay Emmanuel Macron amin'izao fotoana izao omaliny dia niresadresaka tamin'ny mpianatra tao amin'ny université izy ary nisy ny fametrahana fanontaniana nataon'ireo tanora ireo naharitra ora maro dia maro ny fionana ary nanatrika izany fionana izany ihany koa ny filohan'ny Burkina Faso. Nisy fotoana izay nampitsangana an'ity filoha ny Burkina Faso ty ary dia nisy ny resabe teo amin'ny tambajotra hoe tesitra ve miady ve ny firenena roa noho ny zavatra notenen'ny Emmanuel Macron fanazavana azontsika tamin'ity androany ity no entina ao anatin'ny reto sary reto. Niteraka resabe ny fihetsiky ny filoha Burkinabe nandritry ny fifanankalozan-kevitra ny arahan'i Macron tamin'ny mpianatra Burkinabe. Anisan'ny afaka ny zava-niseho tao aorian'ny fanontaniana iray mikasika ny herinaratra any toerana. Mitaraina noho ny fahatapahan-jiro matetika teto ny mpianatra iray. Tsy ampiambambanana na maliny Macron azy tamin'izany fa tsy anjarany ny miandraikitra ny famatsiana herinaratra fa anjarany ny filoha eto toerana ihany. C'est quelque part, vous me parlez comme si c'était toujours une puissance coloniale. Mais moi, je ne veux pas m'occuper de l'électricité dans les universités au Burkina Faso. C'est le travail du président. Ny omeny araka tamin'izy ireo ihany koa ny filoha Burkinabe Kabore. Taorian'izay anefa nanaitra ny olona ny fialan'ity filoha ity teo amin'ny toerana nandritry ny fanohizan'i Macron ny fanazavana. Ny fihetsika tahaka izany izay manana hevitra ratsy eo amin'ny fandraisana ara-diplomatika amin'ny ankapobeny. Alors par contre, je vous rassure, du coup il s'en va, reste là. Du coup, il est parti réparer la climatisation. Betsaka ireo ny hevitra fa teritra ny filoha Burkinabe. Manoloana izany indrindra, nitondra fanazavana ny mpanolontsain'ny filoha Kabore. Fifandrifian-javatra ino izy satria nangataka hamonjy trano fivoanana ny filoha ary nandritry ny famalian'i Macron ny fanontaniana momba ny herinaratra indrindra no niverina ny mpiambina azy manokana, nilaza fa afaka mandeha amin'izay izy ireo. Nanamafy izay tsy fahatezerana izay ihany koa ny fahitana ny filoha Kabore niverina namonjy ny toerana sy ny fifanankalozan-kevitra minitra vitsy-monja tao aorian'izay. Nisy ihany koa ny fitsidiana toerana maro hafa nataon'ny filoha mirahalahy. Normal. Tsara ihany raha mandeha aty Emmanuel Macron dia mba miresaka amin'ny mpianatra dia eo koa ny présidentsika dia antanina ny momba ny herinaratra dia rehefa avy eo président dia pipi dia ohatr'izany fa mahivavy ty Macron ty fa misy lamazy ihany le colatitude
izay fanazavana ny antsika teo zay dia avy amin'ny mpanolotsainy filohan'ny Burkina Faso izany hoe ny avy amin'ny frantsay tsy nano hevitra mahakasika an'iny fa dia ry zareo no nilaza hoe tsy misy ny olana ary tsy misy tezitra akory ary na tao anatin'iny na tao aorinan'iny dia nanamafiny hoe mampinamana ny filoha mirahalahy ihany koa izy ireo ny fomba fiteniny Emmanuel Macron tao anatin'iny hoe somary tsotsotra sy ny vandambatana izay iny izay ny heviny jery ny toetriny andro sika. Ny toetry ny andro any rahampitso no jerentsika ary amin'ny ankapobeny somary atao miena ihany ny orana aloha arina tamin'ity androany ity faritra Antananarivo Antsirabe Fianarantsoa dia mety isy ihany ny rahona ifandimby matetetika amin'ny masoandro na izany aza tsy isy orambe tsy akory mety isy kotrika ihany ny tapany ariva faritra avaratra sy ny faritra andrefana iny no mety isy ny orana ho an'ny rahampitso indray izay rahampitso tolakandro no andrasana izay orana anareo any Mahajanga sy antsaranana izay ny faritra hafa araka ireo hitantsika ireo dia azo atao hoe maina ihany amin'ny ankapobeny ao anatin'izay Toamasina izay efa nahita orana matetetika ihany nandritra ity herinandro ity maripana somary miakatra kely miakatra be ho an'ny Toliara izay mahita 5:30 mafana indrindra ho an'ny rahampitso atoandro io 2:30 ho an'ny Mahajanga sy antsaranana ny mangatsiaka indrindra kosa 4:40 hatrany ho an'ny Antsirabe miakatra 7:40 kosa ny an'ny Antananarivo sy Fianarantsoa izay ny amin'ny toetry ny andro fa misy vaovao hafa ihany koa miavatra kely fotsiny zany dia mamerina ny fisaorana antsika rehetra nameno ny CCSK ny tarika rima sy mozika dia ambaranay zany fa lasa tarika rima sy mozika ny tarika anay mpihira sy mpiantsa rehefa miaraka teo reny zany dia akoatr'izay moa zany tantely mambona amin'ny fiainana dia tsy hainy tsy ondrika sy aneo alahelo amin'ny fahalasany mamy izay mpilalao sarimietsika amin'ny tao amin'ny safelika fa sady izy le hoe mamy andy lala dia maty izy nodimandry moa zany fiteny azy dia teo ihany koa ny falasanany Lambo Marcel izay tany Ambovombe tany mpihira mpanao beso tao amin'ny tarika Salala tao aorinan'ny Seng dia Daniel dia Lambo Marcel ny beso tao dia mirary fiononana be dia be mankahery ny syndicat ny artiste ny mpanakanto rehetra ao anatin'ny fahoriana ekena fa somary natsapy isika fa be dia be ny mpanakanto maty tamin'ity taona ity atao ona angamba lahatra sy anjara kokoa no mahatonga azay ka dia mirary fiononana ho an'ny fianakaviany mamy sy Marcel. Dia misaotra anao ihany koa nitondran'izay vaovao sy teny fampiononan'izay misaotra antsika rehetra niaraka taminay tato anatin'ny logité tamin'ny androany rahampitso amin'ny fitora sasandray fitorantsika manaraka veloma tompoko sambatsy milalany. Bijouterie Pantsu, manolotra anao ny logité. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, Valérie Vambandi, Villa Prado Antanmen. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be nanolotra anao teo. Tiara, ny tsirony voankazo manolotra anao ny logité. Sardine Annie, tsara tsiro, mora ampiasaina ary mora vidy. Ankafiziny sardine Annie miaraka amin'ny logité. Tena manadio be mihitsy. Manarany logité miaraka amin'ny extra propre. Tompiny fahadiovagna. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Soka Vitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres. Africana avec modération sur le JT. Safidy malagasy tsara kalitao sy mitombo tsara vita zato isanjato amin'ny varim-bazaha tsara io